Ireo mpamonombo reo dia mpanjifa koa reo, manjifa ny omby ihany mitrosa dia rehefa avy eo mandoa any amin'ilay tena tompon'omby akana azy any ambanivohitra any. Ny olana dia tsotra, raha nampanantena teto hoe anaovana sekoliny eto dia contrepartie an'izay anaovana abattoir zareo ny akadievo angamba zay ny fahino anazy teto dia hoe atraiza zay zavatra zay. Tena reto mpanjifa reto satria nampamonompivarotra omby izy mpanjifa foana izy dia hoe atraiza indray ny fiarovana anay amin'ity toerana ity satria mananjo izy amin'ity tany malagasy ity. Tsy mandany famparana amin'ny any ivelany fa kosa atao par ordre de priorité le malagasy amin'ny teratany malagasy. Zay zany zavatra tsy dia ekenay amin'ny fomba fijery. Fa raha ohatra kosa tena matotra le fifanarahana ametrana an'ireo olona reo. Alaina ny taxe ny abattage anadovana ny tsena. Tena zavatra tena mifanarahana tsara araky ny fa manana ny atao hoe apport bénéficiaire zareo tamin'ny nanaovana an'ity toerana ity. Ny ambola izy foana zay hoe fidy nanao an'ity toerana ity apport bénéficiaire zareo nanotitra an'ity tany ity mba tena hierao amin'ny tena tokony izy marina reo olona reo fa azo atao anjorombala rehefa misy fanapakevitra resan'ny fanjakana. Mahafanjakana ny fanjakana dia ireo vahoaka reo ary na toerana ity na toerana ity ireo mpamonombo reo ka aleo aloha hierana tsara ry zareo satria ny feo mandeha moa koa misy ny nanaiky nisy ny tsy nanaiky, firy nanaiky ny findra, firy ny tsy nanaiky ny findra ary firy ny afaka anatsara n'ity toerana ity tahaka izay takiny fanjakana koa hoe mamanara-penitra. Zay zany tokony mbola anaovana débat indray mandeha zay zay vao lefa hoe omena solo le izy. Zay fotsiny zay fomba fijery rehefa mangarahara ny zavatra eo mazava transparence eo dia tsy mampanino zay. Fa ohatra kosa le olona mitaitana lavatra zao tsy mombokevitra amin'izany zay. Raha mihidy aloha zao ny abattoir anankiray ary Vontovorona dia midika zany fa misy fihezana zany zao famononomby ary itsinjovana ny taranaka faramandimby omby. Zany hoe nametraka politika ihany ministre teo taloha fa nefa nohatsarainy zao vaovao kosa nga mahatonga dia fepetrako zatsy. Fa na izany na tsy zany tsy atao fepetra mandalo fotsiny iny fa ataoko ny fepetra maharitra ho an'ny taranaka faramandimby fa raha sanatriny vava itsika indray raha pitso afaka pitso amin'ny zafikitrikelintsika hoe tsy mahafantatra ny fisiny omby teto Madagasikara noho ny ataontsika amin'izao fotoana sy ny mpitantana amin'izao fotoana zany mahatonga zay tsy fisiny omby zay raha pitso afaka pitso. Sosikevitra dia hoe aleo aloha iompy anao reproduction ndray zany amin'ny omby malagasy zay vao manome fandefasana omby avelively. Tadifa 4 milliards moa nisan'ny mponina sinoa ka ho vatsitsika amin'ny ombitsika eto Madagasikara eto tsy possible zany fa ny ray andro tonga dia ritra ny ombitsika eto raha izany zavatra mitranga ka ho zay hoe aleoany malagasy tsitsy ny ombiny mba hinakena mandrapahatongavany amin'ny zafikitrokely.